Just drunken lady. Oui, faly miarahaba antsika rehetra any an-trano, dia faly miarahaba antsika rehetra eto amin'ny plateau. Tonga soa eto amin'ny Magic Pop, dia hanaraka mentalisme indray tsika miaraka amin'ny Mahefa Mada Illusion. Mila solontena anankiray mba hiala hilalao hiaraka aty amiko. Ah, mazoto efa? Mipetraka ve? Ah, mipetraka. Zao, ao anatin'ny mentalisme quotidien dia misy ny détective. Dia miezaka isika androany hitondra enquête anankiray. Fa ho entsika ao anatin'ny domaine ana magie foana ilay izy. Ao! Izao no anaovantsika anazy ary. Misy genre ana personne maromaro eto an. Ho asehoko an'i Mickaël. Mickaël. Ao! Ohatrany, eto isika mahita timide. Ao! Dia mahita koa tsika mandeha élégant, mahita tsika mandeha juste, izany hoe caractère na personne be da be. Misy koa ny comique, misy ny lent, misy ny joueur, misy ny rapide. Ao, hanao test kely aloha tsika. Lanceko ity dia miteny stop Mickaël, any amin'izay tian'i Mickaël hitenenana stop any. Tsy mijery aho. Afaka ah, tsy mijery, alefako fotsiny. Stop. Ao, teo izao izy niteny stop teo amin'ny combatif. Ao, asiantsika test farany. Stop. Eo. Teo izy izao teo amin'ny méchant. Diso. Ao. Ao. Sady combatif izany Mickaël no méchant an. Miara mahafantatra azy antsika. Fa izao tsy Mickaël no jerentsika androany an, fa hiezaka hijery olona anankiray ao anatin'ny enquête-tsika sy Mickaël, tsika sy Mickaël. Ao. Eny tompoko. Zao ary, lanceko ty, lanceko ty an, dia miteny stop i Mickaël. Ao an. Lanceko an. Stop. Eo, ao ary afaka jerena Mickaël, tsy asio Mickaël n'iza n'iza, tadidio Mickaël fotsiny any an-tsaina. Ao an. Andeha hanomboka hiditra ao anatina enquête tsika, fa zao, akipio maso Mickaël. Ao, dia ao anatina fait tsika izao. Nahita caractère n'olona be da be tsika, fa nahita caractère n'olona anankiray tsika farany teo. Ao. Dia ao anatin'ny fety izao Mickaël, dia mandeha ao anatin'io fety io izao Mickaël, dia mitady olona anankiray an. Manana an'io caractère io dia tadidio ao an-tsaina ny anarany. Ao! Mandeha izao Mickaël a! Dia mety efa nahita. Raha efa nahita dia atsangano ny tanana havanana. Ao! Dia izao omeko fotoana Mickaël a, anoratana anazy. Anoratana an'ilay anarana neritreretiko. Ilay anarana neritreretiko. Fa tsy hijery aho. Ao. Za tsy hijery an. Tsisy mba misy lafika ve? Sa mba tsaratsara ilay soratra? Ndao ary. Tsy hijery aho an. Tsy mijerijery eo ianao. Ao ary e. Ao ve? Zay. Oh, lava be izy zany. Zay, dia aforitra. Aforeto anankiroa. Anankiroa? Ein. Ao, dia afaka aforetina anankiefatra. Afaka aforetina, raha mbola mety dia mbola afaka aforitra. Ao, ao an, foritra tsara. Afaka alaiko ny sasany an. Ao an. Ao. Dia izao no anaovantsika anazy, asehontsika ny olona ity, afaka raisiko? Ao an. Afaka raisina. Asehoko an'ny caméra, mihidy tsara. Kely dia kely, alao, alao sokafintsika kely fa kely loatra. Ao an, mihidy tsara ilay izy. Dia izao no anaovantsika anazy, Mickaël. Raisintsika ilay izy an, dia hodorantsika. Ao an. Hodorantsika ilay izy, jereo tsara. Ao an. Mety hoe lasa tao am-paosiko ve ilay izy? Tsy fantatro. Ho hitantsika eo rehefa avy eo. Ndao tsika ary an, hiezaka hanao enquête amin'izay. Inona ny fitaovana ampiasaintsika ato an? Manantsika briquet an, dia manantsika ty. Testetsika ty. Pétard. Mety hitantsika amin'ity ve ilay olona? Mety pétard. Tsy fantatro. Mety pétard ve ilay olona? Possible ve? Andraso andramantsika ary hoe. Wow! Kay! Mety lava ve ilay olona? Tompo ô! Lava ihany izy. Lavalava ihany izy. Mety raha soary anaovantsika anazy e. Zao tazomin'i Mickaël no hisy nom gauche dia droite. Ndra za ka fitaovana anankiray. Ah, mila tableau azafady fa tsisy tableau ato. Dia stylo. Ay, fa misy marqueur. Iny. Iny. Ao a. Ndao ary. Ao a, misy fanontaniana be da be apetrako. Dia akipio maso. Dia ianao mitazona ilay oui ato amin'ny ankavianao, tadidio izay. Dia ianao ato. Any an-tsaina tsy azo ahetsika ireto. Ao a, fa mouvement anao no mety hodinihako satria isika ao anatina enquête. Ao a. Généreux ve io olona io? Dia manetsika sa ahoana? Tsy mihetsika ka. Ao a, eritrereto fotsiny. Comique ve io olona io? Méchant ve io olona io? Peureux ve io olona io? Ho fantarako aloha no mety ho caractère ilay olona. Afaka sokafa Michael, masy Michael. Ao a, manisa telo tsika, dia ho tenenin'i Michael any an-trano a, le Le olona. Le caractère fa tsy mbola le anaran'le olona. Ao a. Isa, roa, telo. Comique aloha izy. Comique le izy. Tsy hoe comique a. Ao a. Ndao indray ary ezahantsika fantarina. Somary lalindalina kely izy a. Afaka raisiko ireto, afamadika antsika fotsiny. Satria ny droite kokoa ny lehilahy mantsy no tena manavanana. Izay ilay manavanana azy. Amin'ny teny malagasy moa manavanana. Ndao ary, ezahako fantarina indray ilay anarana. Bon. Ao an. Lehilahy ve ilay izy? Vehivavy ve ilay izy? Anao alphabet a, dia rehefa mandalo ao ilay lettre rehetra rehetra mety hisy ao anatin'ilay anaran'olona dia tenena stop any an-tsaina fotsiny. Misy oui sy non eo dia ampiasao ilay oui sy non fa any an-tsaina, eritreritra fotsiny. Ao a, A, B, C, D, E, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W. Manana idée an'olona anankiray aho. Raha hoe andramako. Ah non. Farasisa. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Farany sisa. Eritrereto kely hoe le faran'le anarana, le lettre farany. Ao. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, J, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Ao ary. Mino aho fa mety ho diso aho, mety ho marina. Andramantsika. Ao ary. Manisa tena aho dia ho teneno mafy nao mafy be ilay anarana. Raha diso aho dia hitehaka daholo nareo any an-trano, isika eto amin'ny plateau koa. Raha marina dia mbola hitehaka daholo ihany nareo any an-trano. Ao an! Ao ary. Isa, roa, telo. Christian. Christian. Mankasitraka tompoko. Eh nareo zany mifampitehaka izay. Ie. Dia aiza zany le zavatra nidoranao teo iny? Lasa any amin'ny monde imaginaire iny. Ay. Dia ahoana? Nafinaritra? Marina le izy k'inona intsony moa zany azoko tenenina eo fa marina le izy ka. Ie, mankasitraka. Ie, aza adino ny fotoanantsika ao amin'ny La City ho an'izay te hijery mivantana, hahita mivantana ny ekipa Mada Illusion manomboka amin'ny 2 ora tolakandro ao amin'ny La City Art. Mankasitraka tompoko. Dia firy zany nareo ny ao ny magicien ao? Hay, eo amin'ny 8 eo izay no tonga ao. 8? Ie. Tena be da be mihitsy zany zavatra hita any an! Betsaka mihitsy ny zavatra hita. Aleo tonga dia mahita mivantana ohatranay fa tena miaiky mihitsy aho. Ie, Ok. mankasitraka tompoko. Sûr. Ok. Hop. Everything's been so messed up here lately.